Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. De mbola faly manatitra ny araba finatra trany ho antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka ny Le Cœur et la Voix de Madagascar, ny tvmada.com sy ny radiomada.com. Anana ny toerany amin'izay nisehatry ny asa vaventy ho an'ny eto Madagascar, izay tena fototry ny fampivoarana ny firenena anankiray. Amafisina ny fahaiza-manao an'ny European Theatre amin'ny alalan'ny fanomezana fampiofanana izay toanan'ny Union Européenne ny fanaovana izany. Io no nivoatra nandritra ny resadresaka ny fanaovana tamin'ny filoham-pirenena malagasy, Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Manana anjara toerana lehibe mihitsy izany izy ity eo amin'ny fampandrosoana ny firenena. Anjara toerana lehibe satria dia voalohany indrindra be dia be ny sehatra tsy miakina izay miasa ao anatin'io sehatra io, ary misandrahaka amin'ny asa maro zany ny asan'ity sektera ny BTP ity zany, misy ny lalana, misy ny trano, misy ny tetezana, misy zavatra maro samihafa moa zany izay atao. Ary rehefa mijery izay misehatra ny fampandrosoana any Madagasikara isika rahampitso, anao lalana, anao aéroport, anao port, anao sekoly, sinisisa zany rehetra rehetra zany dia mila sektera izay matianina, matanjaka ary vonina ny fifaninana ihany koa. Androany moa dia nilaza hoe be dia be ny fotodrafitrasa izay efa mandeha ary mbola andeha koa. Eto moa dia sorana ny mpamatsiboana fa be dia be ny vola izay ho avy hiasa amin'izany sehatra izany. Misy fanamboaran-dalana moa teo efa nyteneninay hoe ny RN9, RN8, RN13, RN5, RN12 izany rehetrarehetra izany zany dia lalana amboarina daholo ary hiteraka asa. Zay ny tena zava-dehibe zany hoe hiteraka asa ireny zavatra ireny, asa ho an'ny tanora, asa ho an'ny malagasy rehetra. Misy anankiray izay noresana eo ihany koa satria zava-dehibe ao anatin'ny tony sehatra itony ny anofana mpiasa, ny anofana tanora amin'izany sehatra izany, ka dia heverina moa fa amin'izany tena anisany zavatra lehibe. Efa eo kosa nefa rehefa matsivola ny raisam-pirenena izay efa vonona ary efa nilaza mihitsy fa anampy. Androany zao dia teo ny ambassadeur Union Européenne izay nilaza hoe ho avy izay anampy amin'ny fanamboaran-dalana, anampy amin'ny fanofanana zava-dehibe zany zavatra zany. Fa izay tokony ho fantatry ny rehetra dia hoe tsy ny fitoeram-panjakana irery no afaka mamatsy ireny fotodrafitrasa lehibe ireny, fa amin'izao fotoana izao manerana zao tontolo izao efa misy le famatsiam-bola avy amin'ilay hoe 3P partenariat public privé, zany hoe ny fiaraha-miasa ny sehatra tsy miankina sy fitoeram-panjakana manao fotodrafitrasa maro samihafa, na lalana io, na aéroport io, na fanamboarana trano io sy ny sisa, dia efa azo atao sady tsy mampitombo ny trosam-panjakana ireny no azona manatanteraka ny asa. Ka zay ny tena zavatra lehibe hoe ny andraikitra sehatra tsy miankina na eo amin'ny fitadiavana vola hitana matsy ny fotodrafitrasa na eo amin'ny fanaovana ny asa dia zavatra ankeza be mihitsy ao anatin'ny itony fotodrafitrasa itony.